Fanambarana ny fikambanana TMM na tanora mijoro any Madagasikara amin'ny distrika 7 dia miarahaba anao manokana Andriamatoa Filoha Andry Nirina Rajoelina filohan'ny Repoblika ny Madagasikara. Tamin'ny nanendrenao ny Prime Ministre Tsay Christian mbola ho Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta vaovao izao ary misaotra ny fahendrenao ihany koa Andriamatoa Filoha fa indrindra ilay vitesse TGV aingana anananao io satria raha andro aoriana nandraisanao ny fahefana dia voatendry ny Prime Ministre ary miaraka tamin'io koa ireo stafinao eny am-presidansa ireo. Engane ka ohatr'izao ihany koa ny fampandrosoana eto amin'ity firenena ity mba hiadana ny vahoaka malagasy miaina anaty fahasahiranana ankehitriny. Mino izahay TMM fa hotendrena tsy ho ela koa ireo ministra ny gouvernemanta vaovao ary antenainay ho ministra avita azy tanteraka, indrindra ny ministra hanatanteraka ny velirano 3 EM ary dia hijery ny tena marary ny vahoaka malagasy ihany koa. Mangataka ihany koa izahay mba tena hijerenao manokana Andriamatoa Filoha ny hijery manokana ny olona ho tendrena ho gouvernoura régional mba olona vonona hiasa sy hamaly tanteraka etaeta vahoaka malagasy. Fa indrindra ny faritra Atsimo Antsinanana iny satria voalaza fa anisan'ny faritra tena manitra indrindra nefa be zavatra azo tandrahina sy be harena na ambony na ambany tany na an-dranomasina na an-dranomamy. Ny tena andrasanay aminao Andriamatoa Filoha dia ny anomesanao asan'ireo tanora tsy hanasa ireo satria efa maro izy ireo no manam-pahaizana afaka mitantana sy mampandroso ity tanindrazana lalantsika ity. Inona no andrasanareo amin'ny gouvernemanta vaovao ary ho an'ilay gouvernoura vaovao ihany koa andrasanareo indrindra ho an'ny faritra ny Atsimo Antsinanana? Andrasan'ny tanora mijoro amin'ny Madagasikara indrindra ho amin'ny faritra Atsimo Antsinanana iny dia ny mba ahafahana manatanteraka ny velirano 13 izay fanampanantenain'ny Filoha Andry Nirina Rajoelina. Ilay gouvernoura dia manantena sy miandrandra ihany koa miaraka ny fanambara teo izay gouvernoura ny faritra izay mba hatanteraka andreo vina rehetra afaka hiara-iasa amin'ny Filoha Andry Rajoelina afaka hampandroso ny faritra ihany.